Mpifidy mandrakariva ry havana ary tarehy ravoravo no azontsika mihaona toy izao hihaino ny tenin'Andriamanitra handray ny hafatra tsara avy amin'izany koa ary ho fampielezana antsika. Ianareo izay voantso an'i Jesoa Kristy malan'Andriamanitra sady voantso ny masina. Ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy Tompo. Amen. Talata, 18 jona 2024, Ibanjina antsika ireo hevitra manao hoe miaro ny olony ny Tompo. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andriamanitra ô, tafatoetra ny foko, ny fanahiko no hihira sy hankalaza. Mifohaza ry valiha sy lokanga, hifoha maraina koa aho. Hidera Anao eny amin'ny fiainana maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Fa lehibe mihoatra ny lanitra ny famindram-ponao, ary mipaka eny amin'ny rahona ny fahamarinanao. Misandrata any ambony lanitra Ianao, Andriamanitra ô, ary aoka ety ambony tany rehetra ny voninahitrao. Amen. Tanora velona aina, samy mijoro ankehitriny, tonga indray ny maraina, mba hamohafoha ny fahiny. Marobe ireo voakasa, izay tanteraka tokoa. Mpanompo maro no miasa sy nanamy mirodoha. Ireo namela hira kanto sy nitondra nitondra soa. Nirindra sy nilanto niteraka indrindra ny Tsitoha. Ny finoana ho ambarao amin'ny feo fihirana. Hivavaka isika. Ry Tompo Andriamanitray ô, Andriamanitra mpame fiadanana Ianao, ary tsy misy manakana Anao tsy hanao izany. Mahatsiaro sy mitsinjo ary mamonjy ary miaro anay Ianao. Misaotra Anao izay ny amin'ny fandaminanao ny fiainanay, fa afaka mivelona amin'ny finoana Anao ary mijoro ho vavolombelonao koa ny amin'izany. Midera Anao izay Tompo mankalaza izay mamehy voninahitra sy ny anaranao masina. Tompo o, be fahadisoana izahay, mpanota, koa mifona Aminao, mamelà ny helokay, mamindrà fo aminay. Fanahy Masina ô midira ety anatinay raha hihaino sy handray ny hafatra tsara avy amin'ny mofon'ainanao indray izahay. Mba azonay mahafantatra ny sitraponao. Mitenena Tompo ô fa vonon-kenanao izahay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no angatahanay izany vavaka izany. Amen. Ry havana malala, ny mofonainantsika amin'ity anio ity dia ho hitantsika ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo faha 91, manomboka ny andininy voalohany ka hatramin'ny faha 13. Hovakiko amin'ny anaran'i Jesoa Tompo izany. Ny mitoetra eo amin'ny fierena izay an'ny Avo Indrindra dia monina eo ambanin'ny aloky ny Tsitoha. Izao hilaza an'i Jehovah hoe, Fialofako sy bateria fiarovanao ho ahy Izy, ary Andriamanitro izay itokiako. Fa Izy no hanafaka anao amin'ny fandriky ny mpihaza sy ny areti-mandoza. Ny volon'elany no hanaronany anao, ary eo ambanin'ny elany no hialofanao. Ho ampinga kely sy ampinga lehibe ny fahamarinany. Tsy hatahotra ny horohoro noho ny alina ianao, na ny zana-tsipìkany manidina noho ny andro, na ny areti-mandringana mandeha amin'ny maizina, na ny fandringanana mandripaka amin'ny tataovovonana. Na dia hisy arivo aza lavo eo anilanao sy iray alina eo ankavananao, dia tsy hihatra aminao izany. Hijery maso fotsiny ianao ka ho hitanao ny hamaliana ny ratsy fanahy. Satria eo ianao, Jehovah ô, ianao no aroko, sady nataonao ho fonenanao ny Avo Indrindra. Dia tsy hisy loza hanjo anao na aretina hanakaiky ny lainao, fa Izy handidy ny anjeliny aminao mba hiaro anao eny amin'izay rehetra alehanao. Eny an-tanany no hitondran'ireo anao, Fandrao tafintohina amin'ny vato ny tongotrao. Ny liona masiaka sy ny vipera diavinao, ny liona tanora sy ny menarana no itsahanao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao hatrany ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy ilay nandresy ny fahafatesana, fandresena ho anao koa. Nofinaina vakiana tamintsika teo, Salamo faha 91, andininy voalohany ka hatramin'ny fahatelo ambinifolo. Dia nanambaran'ny mpanoratra ny fahatokian'ny olo-marina an'Andriamanitra na dia manakaiky azy aza ny manjo ny sasany. Hita eto fa mamehy fiainana miavaka ho anao olony ny Tompo ka mampitoetra anao amin'ny fiadanana. Mampitoetra anao amin'ny fiadanana. Toerana iray miavaka ray avy nambaran'ny Salamo eto hoe eo ambany aloky ny Tsitoha. Tsaroan'ny mpanoratra amin'izany fa ny fahatokiana ny Tompo no ahafahany mitoetra amin'izany. Toerana tsy azo fahavalo idirana satria toerana maneho ny fanitrehana sy ny herin'Andriamanitra. Voalaza amin'ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahafolo fa tsy hisy na inona na inona hanjo ny mpanompony afa-tsy avelin'Andriamanitra hitranga ihany. Tian'ny Tompo hitoerantsika ihany koa ry havana izany toerana izany mba hahafahantsika misitraka izany dia ny fankatoavantsika ny teniny. Hoy mantsy ny voasoratra any amin'ny Deoteronomia toko fahavalo amby 20 manao hoe, Raha mihaino tsara ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao, ka mitandrina hanaraka ny didiny rehetra izay andidiako anao anio, dia sandratr'i Jehovah Andriamanitra ho ambony fehena rehetra amin'ny tany ianao, ary ho tonga aminao sy ho azonao izay fitahiana rehetra izao, raha mihaino ny feon'i Jehovah Andriamanitrao ianao. Izany ry havana. Mampitoetra anao amin'ny fiadanana Andriamanitra. Fa ny faharoa eto koa dia izao, mampitoetra anao anaty fiarovana. Dia hoy ny teny, fa izy handidy ny anjeliny aminao. Iran'Andriamanitra ny anjely mba hiambina tsara ny olony. Ny filazana ny momba ny anjely dia mariky ny fandraisana sy ny fiahian'Andriamanitra ny olona ary milaza fankasitrahana ihany koa satria mampahery sy mampijoro antsika, indrindra amin'ny fotoan-tsarotra rehefa izay atrehantsika. Voalazan'ny andininy faharoa ambinifolo izany. Mampahatsiahy izany ry havana izay voalazan'ny soratra masina hoe ny anjelin'i Jehovah mitoby manodidina izay matahotra azy ka mamonjy azy. Noho izany ry havana, tsarovy izany fiainana miavaka omen'ny Tompo anao izany satria olony ianao. Dia ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Hivavaka isika. Andriamanitra ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao anay izay milaza fa mamehy fiainana miavaka ho an'ny olony Andriamanitra ka mampitoetra ny olony amin'ny fiadanana sy eo anatin'ny fiarovany. Mivavaka aminao izahay ho amin'ny asa nomenao anay hivelomanay, amelomanay ny ankohonana nomenao. Koa ampandriseo sy arovy mandrakariva izay Tompo ô, manoloana ny orinasanay izay atao na amin'ny fandraisana amin'ireo mpampiasa anay. Tompo ô, meo asa ireo mitady izany. Tompo ô, vavaka aminao izay ho an'ireo marary mila ny vavakay. Atsoro ny tananao hanendry ny rofy sy ny aretina rehetra. Tohano ny asa fitsaboana, atanjaho ireo azon'ny manjo, ampio ireo marefo sy kola sy sahirana. Mitahia anay amin'ny hazakazaka ataonay, ka ampirezinao anay amin'izany amin'izay ataonay sy ny fikasana tsara rehetra, ny fitaizana ataonay. Andriamanitro ô, Manala fanadinana ny zanaky ny Malagasy amin'ity andro ity ny fanalanana ny CPE. Periko am-pelatananao Tompo o, ireo zanaka hiaritra ny fanadinana izany. Eo ambany fiarovanao tokoa. Tsoahy ny tahotra amin'izy ireo. Hiaraka aminy Ianao, hampahatsiahy azy rehetra efa nianarany izay efa nataony koa. Azony miaritra izary am-pifaliana ambany fiarovanao. Dia matoky Anao izahay. Mivavaka aminao izay Jesoa, noho izany fitiavanao anay izany, ary amin'ny anaranao mahavonjy no ametrahanay ny zavatra rehetra, vonjeo ny firenenay, eny avoty izahay. Amin'ny anaranao Jesoa Kristy ilay mpiaro anay izay ivavahanay, naovanay izany vavaka izany sady efa nampianatra anay koa mivavaka manao hoe, Rainay ô izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo an'izy hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelàna izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amena. Raiso amin'ny finoana ry havana ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Enga anie Jesoa Kristy Tompontsika sy ilay Andriamanitra Raintsika, izay efa tia antsika ka amentsika fampinoana mandrakizay sy fanantenana tsara amin'ny alalan'ny fahasoavany, hampionona ny fonareo sy hampahery anareo hanao izay tsara rehetra na amin'ny asa na amin'ny teny ho voninahitry ny anarany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.